Eny a, efa io avao. Fa inona akia izany ilain-dry anahy izany? Zao retsy e, efa akaiky ny andron-jazako mitahaka fa misy hafatra apetrako amin-dry. Aza miteny an'izany retsy ndry fa izay hahasalama aloha atao a! Humm akia, efa tena kely mihitsy ny heriko. Aa, aza miteny an'izany hoa ndry. Hitan-dry fa tsy manana taom-piviakava nefa ndry mba namako. Zao retsy a, mba akiniko amin-dry ny fikarakarana ny volana kely. Fa angaha moa ndry ity izany dia tena tsy manana fianakaviana mihitsy? Hitan-dry fa vao nanana ny volana dia narian'ny fianakaviako rehetra ary ny rain-janako. Fikarakarana ny volana kely aloha tsy maninona mihitsiny e, fa izay hahasalama an-dry hoa atao. Zay hoe tsy mba hafatra ka mamarana fa. Oay, fa maninona Neny? Neny a, aza manao an'izany hoa Neny. Fa inona re ty mahazo an-dry ry Nirina? Io re tsy vola fa endraso ny renin-dry fa andeha haka dokotera mihitsiny aho. Io ndry fa lasa a! Vetivety fotsiny aho. Mandroso dokotera a! Mandroso ianao. Efa eo kay ny dokotera ry Nirina a! Odry! Ary toa tsy miteny intsony ity? Azafady kely ianao mba hijereko azy. Hay, fa nanao ahoana izy ao ry dokotera? Fa inona moa izy io azafady madama? Aa, mpinamana fotsiny izay ka. Ary aiza izay havany? Araka ny filazany aloha dia vavy tokana izy ary izay fianakaviany tena mbola tsy hitako mihitsiny. Ary io zaza io iza? Zanany io tompoko. Fa inona kay mahatonga anao manontany an'izany? Izany hoe amboary ny saina fa efa tsy namana intsony izy. Ahoana tsara dokotera a? Nirina! Nirina tena mampandria ve izay? A! Nirina! Mbola tsy vita foana ve kely lamba andrehitra amin'izao? Hay, ahoana e? Efa ho vita akia izy izao a! Fa kely sisa ireo. Izao akia, efa mba misy ve kely ilay hofantrano? Aleo aloha akia mba hiandry kely fa tena tsy manana mihitsiny aho izao a! Tena marina e! Inga akia mba fivelomako io hofantrano io e! Za fantatry ndry ihany fa olona manantena. Ao akia fa hiezaka hitady a! Izao akia, fantatro mihitsy ndry fa sahirana, fa aleo ndry hoe aty any maman-toko fa izy mitady mpanasa lamba. Koa misy ohatr'izany aiza indray akia? Zara ary misy an'izany. Hay ndry efa tonga? Andahy aloha tonga dia ataovy ilay raharaha ao akia. Lion mbola tsy madio daholo. Ny ravao koa za zany efa vita. Maharoroka koa ity ndry ity ry Volana. Angaha kitsy efa hadisoana vao lehibe ohatran'io izy io a! Andana re tsy ry Volana fa aza lozan-dry eo fotsiny a! Oay saika adino. Fa inona indray ny adinondry e? Ny ravao mbola tsy ampy any an-kahehako e. Hay, izay misy ao aloha re tsy ampiasaina fa hitan-dry tsika izao mbola sahirana be mihitsiny. Ka za anie be foana any am-pianarana fa tsy ampy hono ny fitaovako e. Ah, andana re tsy aloha fa ny hofantrano ary ity manahirana ny saiko mihitsiny a! Za koa nefa miteny andreo hoe alefaso any amin'izay ireny e! Iny mila fahasahiranana. Zao kia tsy afaka miala amin'iny mihitsy aho fa efa dina efa nekena nenahy iny, tsy maintsy manalehibe an'iny aho. Ity tena adala mihitsy, iny no tiako hivakiana aloha, hamelona zana-baratra. Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro Dia manana anjara fitiavana Manana anao nanolokolo ahy Fitiavana be nataonao Volana lesy doha. Ary volana hoa isaky ny hitako dia manasa lamba foana e. Iny hoe tsy ny mba fivelomanay dia tsy maintsy manampy an'i Ndravao aho e. Fa nga moa Neny Ravao tena mamanareo? Zanaka natsangana ahy ka. Inona izao no maha volana an'i Neny Ravao? Fa inona no mahatonga an'ilay manontany an'izany? Fetsin'ny reny ange androany e. Inona moa no omeko an'azy eo e? Manao endry tsara fotsiny aho dia ampy izay. Ary ialahy inona mba omen'ilay mamanareo? Tsy fantatro fa mbola vao handeha hividy io izay dadanay. Fantatro nareo ka. Manana anao nanolokolo ahy, fitiavana be nataonao. Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro, dia manana anjara fitiavana. Manana anao nanolokolo ahy, fitiavana be nataonao. Neny, misaotra anao izao no ny nataonao. Na tsy naloky ny kibonao aho, dia noraisinao toy ny zanakao. Tsy voafafa ato am-poko mandrakizay ireo soa izay nataonao ahy. O reto ry volana a! Ahoana tompoko? Reto akia mbola misy lamba sasana a! Haingana reto fa aza lozan-dry milalao ranon-tsavony eo fa ho avy ihany anie ny orana e! Ho avy ary le izao a! Andriankinako tokoa ianao, Milalao eo. Fiadanana eo anao. Ah, ahoana? Fa maninona hoa ilay baolina no matsaka foana e? Eny tokoa fa ahoana fa maninona lesy? Ka za nge tsy matsaka rano anay fa mikarama aho e. Fa maninona ialahy mikarama fa nga dadanareo tsy miasa? Eh, nga tsy fantatrareo ny momba anahako e. Ilay baolina nge akia mampalahelo e. Kamboty ange izy io e. Fa nga moa tsy vitan-dry zareo ny hipetrahany ao e? Eny tokoa. Hum, dadakelinay nge io e, fa ny tena ray aman-dreniko efa maty daholo. Fa nga izy tsy miantoka an'ilany voatery mikarama elah? Tsy manome niniana anah izy na dia sakafoko fotsiny aza. Izany hoe tranoko fotsiny hipetrahako fotsiny izany hoe. Tena mampalahelo lesy ny tantaran'i Lazandry le bonne. Tsy mijaly be ve elah? Na za ary ange efa roasin-dry zareo e, saingy tsy hitako izay aleha dia eretako daholo izay anaovany anah ao. Ahoana lesy ry Toky e? Dia ahoana ny fahitan'lah ny tanàna aty? Tena niova be mihitsy, lasa nandroso be mihitsy ny tanàna aty ry Mamono. Zany e? Eny e, misy fiovana ihany kely aloha kosa aloha fa dia tsy hitovy ny any an-dafy kosa lesy a. Tongasoa ihany ianao ty ry Toky. Oay e! Ka miova be mihitsy aty izany a! Kay aty a! Ohatr'izao ihany ny aty ry Toky fa ianao no efa ela be tsy taty a! Hita hoa ry neniko, ny masony koa no efa donton'ny any an-dafy any dia tsy mahazatra azy intsony aty. Eny e! Na dia izany ara mba hita hoe nisy fiovana ihany kosa fa tsy dia hoe tena tsy niova izany fa tsy hoe donton'ny tany an-dafy ary ilay olona any. Niova be mihitsy. Eny e! Izay koa angambany. Noro sy Vao a! Ahoana tompoko? Hay ve misy vahiny ato e? Manahoana ramose, ramose? Efa nampidinareo roa ve ilay entana tao anaty tomobile tao e? Efa tafiditra madama. Hay, tsara izany. Ndana ara karakarao amin'izay ilay sakafo efa nomanintsika iny e. Eny madama. Dia hono ary Toky, inona izao no mba eritreretinao tianao hatao amin'izao fahatongavanao aty izao? Humm, za nga dia eritreritra lavitra be e! Le asan'i papa iny ihany no tohizako dia sady iny hitako hoe mety tsara mihitsy. Mba sambasamba koa vita aloha ny lavantsika ry Neny a! Ie, za efa nanahy mihitsy hoe ho tratran'ny orana iny tsika roa. Ka ny lambantsika androany koa ange nadinidinika daholo e! Izay angamba no nahavetivety anazy. Izay tokoa angambany ko! Fa hitan-dry moa ilay zanak'i madame ihany ity e! Iza izany ry Neny-Revô? I Toky retsy a! Ilay zanaky ry zareo avy any an-dafy iny e! Hay! Izay vao tadidiko. Ilay nianatra tany an-dafy iny e! Manao fety be mihitsy ange ry zareo amin'ny fahatongavan'iny zanany iny e! Sambatra ry zareo manana zanaka hendry e! Sady manam-pahaizana. Izy aloha dia izay e! Fa aty ilay anabavy no tena hum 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 jefijefy ratsy mandreraka mihitsy. Rova ve? Sady ratsy taiza no ratsy fitondran-tena. Atao ahoana e? Samy manana ny toetrany daholo ny olona. Nefa raha izaho manankarena ohatran'ireny an! Tadidio koa reto. Aoka reto izany hohaniko izany koa ny an'i Mbandry eritreritra eo a. Ah, aok'izay koa fa vita ity vary ity ka. Hono ary Toky, mandeha tsara ve izao asanao izao e? Eny e! Izy ve moa tsy handeha mandeha fa za ohatran'ny le mpiasa sasany ao zany ohatran'ny tsy azoko zany mihitsy e! Fomban-javatra ihany izany Toky a! Fa mpanareo koa nge sahirana be koa mitondra an'ireo mpiasa ireo taloha e! Eny e! Hiezaka aho hidresy an-dry zalahy fa tsy. Efa olona vendrana mihitsy ity Ramivoko. Oa zay rangahy aky! Zay ve mahalala an'izany? Eh, tratrako reto androany, hay reto no tena mpangalangalatra ato an-tokotaninay ato. Maty reto alika kay aty any mangala. Tena saikitra ary isika teo an! Raha tsy zamba mitapina ko tratrana girigiri. Aiza ny anay? Le rangahy zay fa tsy. Eh, ary inona no ataonareo eto? Za zao efa hatraiza ary volana mitady an-dry? Lozan-dry aty anaty kirihitra aty? Manao rakafiny nareo sa maninona e? Taiza zao no ahitanareo an'ireny manga ireny? Vola raisy ity tany natambatra nividianana an'io madama. Zay le izy zay. Hein, nareo a! Sao dia mba manaonao foana any ary nareo reto? Aa, tena marina izany ry Neny Ravao a! Ary ndry ity efa olona adala mihitsy ry Volana a! Olon-dehibe io ndry ko misary adala miaraka amin'ireo ankizy ireo. Andana aloha fidana fikasika agny an! Ka lavitra be ange ry Neny Ravao vao misy tsena e! Hay, iny ndry koa reto zavatra etsy amin'ny andro anie dia efa misy e! Ka tsy tiako mihitsy anie ity mividy zavatra ao amin'io e! Mananihany ohatran'ireny iny ireny. Aa, ndana mihitsy aho fidana fikasika fa aza lozan-dry misary gaigy miaraka amin'ireo ankizy ireo fotsiny ka! Tsy i Neny Ravao koa. Ndao kitsika eto am-balavarangana eto fa miorana ka. Ary hono hoa kely Rova, ohatran'ny hoe efa tonga hono Toky anadahinareo? Ie, vao hainganaingana kely mihitsy anie izy no tonga e! Fa iza aloha no nahenoan-dry an'izany e? Hum, mba henokenoiko fotsiny, malaza be ange izany e! Izany e! Ndao kely hidikiditra kely eto fa mitifitra be ilay orana. Ohatran'ny mba tiako ho hita aky izany misy tonga izany. Tsy haiko hoe zao na ahoana lasa mivoaka fa iny koa anie akia mivoaka foana e! Hay iny ary izy iny kaiko. Ah, hay misy olona ato. Manao ahoana? Iza moa? I Hasina lesy e! Zay ve dia tsy tadidin'lah. Hay, marina izany. Inona vaovao? Hum, tsisy fa miandry anareo. Rariny. Tena ela izay tsy nahitako anao izay e. Ka ianao koa ary ohatry ny niova be, lasa matotra be izany. Zany ohatr'izao foana. Mbola tsy lasa niantsena angaha maman ry Toky? Hay hoy izy papa. Aleo aloha za hoa dia avelako ao aloha nareo ka. Ah vetivety aloha anao e. Dia ianao aloha mba miresaka amin'ny vahiny fa maninona ilaozanao izy? Za nge mbola maika e. Ka izy nge tonga aty amintsika Ka hitanao za mbola manao fotoana amin'ny olona vetivety fotsiny aho raha mbola tratrako koa nareo dia anona fa zay. Dia andeha ho aiza nefa zao ialahy io? Tsy aleo ve mba miaraka e? Tena aleo reto amin'ny manaraka fa za tena efa misy programme efa noteneniko anareo teo ah. Marina e. Tsy afaka miaraka mihitsy tsika. Zay e, amin'ny manaraka e. Dia amin'ny manaraka rahoviana anefa? Aleo amin'ny lahady e. An? Lahady. Zay, zay raha aleo aloha za andeha, za koa saika hanao veloma anao rehefa avy eo. Tena savoana ny akoho. Ah, olana, manao ahoana ianao? Tsy andraso kely vetivety aloha. Za nge mba misy zavatra tiako resahana aminao e. Ah, haingana ianao fa za mbola maika ka. Fatifaty ana mihitsy ity ndry ry mademoiselle. Manao ahoana nefa i Andry a? Ah, ahoana Rova? Inona vaovao ndry? Ah, tsisy fa zao fotsiny. Dia ahoana indray izany manadala zaza izany monsieur i Andry e? Zaza ahoana moa? Fa angaha moa nareo tsy mitovitovy taona ihany e? Sady izy iny nge ohatran'ny ankizy mampalahelo izany e. Ny taonanay anie mitovy e. Fa ny saina kosa aloha tsy mitovy mihitsy e, tsy mitovy. Ah fa mba mahafatifaty anah nge izy iny e. Sipa ohatr'ireny ve razoky dia taraiky aho. Ah anaovy ry kofia anankiray aloha ka. Veloma Rova, misaotra e! Mazaka daholo. Ianao ihany no mandeha. Dray rangahy ty foana raha mifanondratondraka rano. Fa que rangahy ty nareo ve tsy mazaka nefa manao e? Hoo, hitako jereo fa hoo, jereko jereko. Ary ilay izy manao ohatr'izao ery a. Nareo koa re tsy mahita lazaina a. Io fa tafiditra. Tafiditra ihany. Tsy hitanareo ange izy le nifampijerijery teo? Oa ke rangahy ke, tena ze revolver io ke. Tonga dia bangobango be mihitsy an. Hay indry koa ity fanja voasambotra. Ino ndray lery ino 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 le Rary. Ramatoa tena tsy efa taitra ery. Be koa saina. Io lapa io lapa io. Karazan-dry misitrika fotsiny ary izy izany retsy. Vita haingana io raharahan-dry io. Malakilaky fa efa masaka ange le manga e. Ah! Tsara angaha ty? Za! Io ve somary ngeza be tsy alaina fa tsy efa hoe io aoriana io. Tratrako reto androany a! Mihinana reto androany. Inona izany ry Noro a? Tratrako! Tratrako reto androany. Hay madama! Hay ty vehivavy lehibe tsisy saina eto! Mangalangalatra ny tany kely ankizy kely bodabe mangalangalatra voankazo eny. Inona ary tratrako? Zao re tsy ry Noro a! Mba ndry maka tato haingana dia efa tory io! Haingana mihitsy ndry zao dia zao! Zay mihitsy madama! Zay mihitsy! Inona izany no ataontsika amin'izany? Dia rangahy tsy ny andravao a. Aa, tsy mety izany fa fantany hoe nangalatra manga teo indray tsika. Zao koa rangahy, manomboka androany a, fa valintsika daholo ireo mianakavy rabe mianakavy ireo. Dia lakroa ty aza mety irakirahana intsony. Mazava? Fa maninona ianao no mifatotra eto? Hono hoa fa inona hoa ny anton'izao? Manontany anao ange za e! Fa naninona kay izy io no? Zao ny olona rehefa maty tanako aty an-tanànan'olona aty no mitsolatsolana. Dia resaka tsisy dikany ohatr'izany hamatoranao olona ohatr'izao? Ianao ve adala e? Tsy azo vahana hono io hozy madama. Za mihitsy no nafarany teo. Tsy eken'ny saiko mihitsy izany zavatra ataonareo izany. Tsy maintsy vahako ity fa zay sy maman miresaka amin'izany. Mandany ianao mandeha fa tsy maninona izany aho. Ary ianao izany ohatran'ny variana be ohatran'ny tsy fantatrao mihitsy hoe eto aho e. Efa ianao miresaka amiko e. Za koa ohatran'ny tsy ao mihitsy aho ny tena marina e. Tsy hitanao ohatran'ny tena mahafinaritra be ve eto ny rivotra madio, tsika mba tsika irery mitokatokana. Ary ianao izany ve mitady ho poeta e. Hum, tsy hoe mitady ho lasa poeta fa mba mahafinaritra fotsiny ilay mba miara-mitsangatsangana aminao dia mba mba izay e. Hum. Ary andao moa tsika hody amin'izay hoe efa hariva ny andro e. Hum. Ohatran'ny efa hariva be. Shii, hody sahady ve? Nefa ndao e, ndao handeha fa ianao koa ohatran'ny tsy ao mihitsy. Inona izany? Fa inona ilay teo e? Andao aloha jerevana ka. Andriamanitra ô, toy ahy olona. Tena maty ity. Ah, ny hevitra dia sao ndao tsika handositra fa aleo ity tarisina eto fotsiny dia. Haingana miakara ianao fa tsisy mahita izany. Haingana fa inona raha mampianana anao ao? Zany? Aiza ve no andresana an'izany? Oh, mba miresaka amin'ny olona fotsiny aho ka. Fa maninona? Fa hiasina ve izany e? Fa ahoana koa no nahafantaranao hoe hiasina? Ko raha tsy izany ve ialahy hangotingoty eo e? Sady inona koa izany nataonareo izany? Nataonay inona koa? Ka ialahy ohatry ny hoe miavonavona dia tsy ahitana teny mihitsy. Chérie anie izany e! Very fa mba hoe hilaza inona koa ianao? Ary ialahy toa taitaitra be mihitsiny. Fa i Hasina kosa aloha manja sady tavy no volony an e! Anao volana. Volana. Ahoana kay? Mba afaka miresaka kely aminao ve za? Fa resaka inona izany e? Izany hoe mbola maika e? Vetivety fotsiny ve? Efa ela be mihitsy aho no te hiresaka taminao fa zarako ary tsika nifanena teo dia mba eto aloha no hiresaka vetivety fotsiny. Aa, ataovy haingana ary ny resakao fa za anie bedy raha mbola ela be aty e. Zao volana, mahafinaritra be anah ianao. Aa, za ve resaka ho resahanao anah? Aleo za handeha fa za mbola maika fa. Volana a! Ohatry rangahy aky. Fa tsy volana lasa lapin ve ry miresaka ry? Eny hoa, ary kay io volana io tena mpamadika antsika mihitsy a! Antsika teto fa any fotsiny e! Gita ankizy lesy no tsy taitra tamintsika ilay nangalatra mangina e! Zao rangahy, tsy namantsika intsony koa io volana io. Zao Fa izay tratratsika miaraka amin'ireny dia tsy namantsika koa. Dia ahoana ry volana ny hevitrao amin'ny resaka ty? Fa mba asio valiny moa e! Aa, angaha saro-bahina be loatra izany teneninao izany. Sady izaho koa aloha handeha fa be dia nendra vao an-tegna izao e! Azafady kely ange ianao e! Fa inona kay no ilainao anah? Manao ahoana volana? Manao ahoana Monsieur Andry? Aza atao an'izany monsieur monsieur izany moa za e! Inona resakao fa za ange maika e! Hay, ianao koa dia maika lava a! Zao ary e! Ity mba misy fanomezana kely omeko anao. Fa maninona no omenao an'iny? Ah, izany hoe efa ela izy ity no nomaniko hoe omeko anao rehefa hitako ianao. Fa za ange bedy raha vao mandray zavatra any amin'ny olona e! Zay fa aleo aloha za handeha. Dia tsy raisinao mihitsy ny fanomezako. Tratra teo ny ndry a! Fa misy inona akia? Hay ndry foana no mitaritarika ankizy mangalangalatra ao an-tokotaninay ao. Izany koa aloha ihany e! Fa inona koa ny resadresahan-dry amin'i Toky? Maninona? Izay sisa raha mbola tsy mifampiresaka akoriko. Aza mody adala ry anona a! Ka zany anie ny marina e! Aza tratrako anie dia ataoko miteny aho izay. Izy foana ange misisika miresaka amiko e! Za raha olona tsy mieritreritra inona akory. Izao no teneniko an-dry a! Ndry nge mbola anisan'ny mpanampy ao an-trano e! Eritrereto ihany ry kala a! Ka izy foana koa ange no manaka-dresaka aty amiko aty e! Izay fotsiny e! Ndry koa hieritreritra ny hifandray aminy, tsisy izany, tsisy. Tsy hila be fa za aza resahana an'izany intsony ka. Bon, zay fa dia mampitandrina an-dry aho a! Hum. Zay rangahy tsy mila mandana mandeha any a! Nahazo mpanakarena kely any dia miseho milay a! Wa tu rangahy tu! Zay koa nge mbola anakarena e! Alany firy ny vola vao tadiavina izy? Izay kosa re tsy fa inona nefa mahatonga anareo hanao an'izany e? Fotsiny e! Anareo ny alefa an'iny ry toa. Vita hoa mety mihitsy izany. Za aloha ry maman andeha kely fa za manao fotoana amin'ny olona izay an! Aa andraso aloha Toky a, misy zavatra tiako horesahana kely aminao vetivety. Hono ary Toky, ary ianao hono toa ohatran'ny hoe miaraka amin'ny volana zanaky vao mpanasa lamba antsika? Ahoana ry maman? Fa iza, fa iza no tena maman an'izany? Izany, izany. Noro no miteny anah an'izany. Ka zay nge ry maman zavatra tsisy n'inon'inona fa zavatra miresaka fotsiny e! Izao no teneniko anao Toky a, tsy ilaiko mihitsy ianao ny miresaresaka sy miaraka amin'ny olona ohatr'ireny. Fa ny olona izany tsy hifampiresaka fa. Izao no izy ry Toky a, raha mbola zanako koa ianao tsy ilaiko mihitsy miresaka amin'ny olona ohatr'ireny, mazava? Marina mihitsy izany ry Neny a! Olona ohatr'izao ve ialahy dia ireny no mba iarahan'lah? Sady tsy mahalala menatra ve ianao e? Zanaky ny mpanampy ato an-trano no iarahana? Mba fantatr'ialahy moa ny mari-pahaizany zéro. Ny lelo a, tonga aty am-bava. Nefa ny anah tapi-pahaizana be, tsongon'olom-bolo ety amin'ny tanàna e! Tch! Ahoana izay madama? Zao no izy ry vao a! Teneno kely ny zanaky ndry iny, tsy hiresadresaka amin'ny zanako mihitsy. Mazava? Azon-dry tsara izay? Eny tompoko. Izay ihany ve no ilainao ahy madama? Zao a! Raha vao mivoana izay, Aza mieritreritra ny hiasa ato amiko tsony ndry. Sao dia mba tafahoatra loatra kosa izany ry maman a! Zavatra tsisy dikany izany ve dia handrarana olona be ohatr'izany? Mangina ianao, mahalala ny tokony hataoko koa aho. Ndana amin'izay koa nareo roa mandeha any. Vitao ny raharaha. Eny tompoko. Hoe bedy hoa e! Inona ary ataonao? Sa nabedy anah mihitsy ny tianao? Za nge ka bedy be mihitsy ilay niresaka taminao iny e! Inona ary ny atahoranao amin'izany? Volana tsika nge efa lehibe e! Ka eny e! Na lehibe ary tsika za nge mbola fehezina e! Sady za koa tsy te hanome alahelo an'i Neny Ravao. Volana, aza manaiky resen'ny tahotra izany hoa! Ny tahotra ange midika faharesena e! Ka tsy azonao mihitsy anie ny tiako tenenina e! Tsy tiako raha ny firesahako aminao ny mahatezitra an'i Neny Ravao. Fa za ndrindra ange mahatonga anah miteny hoe matahotra ianao e! Fa tsy maintsy matahotra satria ho aiza ary raha ohatra misy manjo an'i Neny Ravao e! Izao no teneniko anao an, ny saina ny ampiasaina, fa ny vatana ange fitaovana fotsiny e! Ka raha miasa ary ny saina nefa raha tsisy ampinga entina miady dia inona fotsiny? Ny tena combattant an, dia ny fanafihana ny fiarovan-tena tsara indrindra. Resy lahatra fa tena hoe olana eto am-pianarana mihitsy ianao. Hitanao izany e! Izay fotsiny ange nandrasiko taminao e! Zavatra tsotra kely e! Alao ary fa hodinihana ny teninao e! Kaiza izany ry mademoiselle mpamafa tokotany a? Manao ahoana nareo? Nga mpamafa tokotany fa tsy mpanasa lamba e? Ao nga Ravao? Azafady akia tompoko a! Ao izy ka! Ny an-dRavao a! Misy mitady! Ahoana izay? Hay ve rova e! Ahoana akia? Nanapatry Neny hoe alaivo maraina hono ny lamba rahampitso. Hay! Eny ary e! Ary mandrosoa aloha aty an-trano fa nareo roa ve dia eo fotsiny e! Mandroso! Aa! Aleo aloha zay handeha fa mbola maika. Nanafatra an'izay fotsiny zay. Eny ary fa tsy maninona e! Any an-trano izany rahampitso. Veloma ry mademoiselle mpisavika saranga a! Fa hono hoa retsy ry Volana? Ahoana tompoko? Fa angaha ndry retsy mbola miaraka amin'i Toky foana? Inona moa no tokony hiresahako aminy e? Sady raha miresaka kosa dia maninona? Hafahafa mihitsy anie izany valin-teny-dry izany e! Ka marina ange izany ry Neny-Ravao e! Izay no miresaka ko ny olona na raran-doha. Ok tsia retsy a! Fa raha voaroaka amin'ny asako ao aho anie ka tsy manan-katao intsony tsika e! Hitan-dry tsara fa raha tsy izy nge no manampy antsika dia sahirana tsika e! Fantatro izany ry Neny-Ravao a! Tsy hanao izay hampalahelo anao aho fa aza matahotra ianao. Sady tiako anie ianao e, tsy atakaloko an'iza n'iza. Dia matoky an-dry aho izany retsy a! Manana anao nanolokolo ahy fitiavana be nataonao. Fa inona ary mampatahotra anao amin'izany? Ka tsika ange olona tsy mitovy fari-piaina e. Izany hoe zanaky ny mpanasa lamba nareo e? Tsy dia inona ny olana amin'izany dia amin'izay mba manana rafozana mpanasa lamba ve? Tsy. Marina izany. Ohatry ny ataonao vazivazy loatra anie izy izany e. Ireo izao namako rehetra mankahala anao daholo. Ny firesahako aminao ihany nefa izany. Ka tsika ange izao mbola vao mifampiresaka fotsiny e. Fa rehefa mifankatia eo tsika, milamina tsara nareo. Ataonao vazivazy mihitsy anie izy izany e. Tsy mamazivazy anao aho, fa ny tena marina an, matahotra ianao dia tsy manam-pinoana mihitsiny. Ka inona ary no tokony hataoko e? Ny ataonao ange tsotra fotsiny e, mandray ny fitiavana avy aty amiko. Sa ianao tsy tia anah? Hum? Tiako ianao fa. Mieritreritra an'izao fiarahantsika izao. Fa inona ary mampiasa saina anao amin'izany? Sa ianao mety mpanao fantatro hoe? Ianao koa aza manahy ny amiko a! Nahoana akia? Vao saika hifaonina-dry mihitsy aho izao. Fa misy inona akia? Ka hitako tary an-tsena tary iny akia i Toky sy ilay volana iny e! Marina ve akia izany? Tsy tiako mihitsy akia ny fiarahan-dreny an! Dia haninona nefa? Inona no ataon-dry amin'izany? Tsy taitry ndry fa ny hevitra tsy lany e! Dia mba inona hono izany hevitry ndry? Za koa anie manana hafa raha ohatra ilaina e! Alefao ary e! Ah! Anareo ry akia izany e! Ndry koa tia kinafinafina. Izao akia, rehefa tsy anahy Toky a, dia samy tsisy tompony. Nirina! Nirina teny Mandandria ve izay? Ah! Nirina! Mbola tsy vita foana ve ity ny lamba andriaka amin'izao? Hay, ahoana e? Efa ho vita akia izy ao a! Efa kely sisa ireo. Izao akia, efa mba misy ve akia ilay hofantrano? Aleo aloha akia mba hiandry kely fa tena tsy manana mihitsy aho izao a! Tena marina e! Inga akia mba fivelomako io hofantrano io e! Za fantatry ndry ihany fa olona manantena. Ao akia fa hiezaka hitady a! Izao akia, fantatro mihitsy ndry fa sahirana, fa aleo ndry hoentiko any maman toko fa izy mitady mpanasa lamba. Koa misy ohatr'izany aiza indray akia? Zara ary misy an'izany. Hay ndry efa tonga? Angaha aloha tonga dia ataovy ilay raharaha ao akia. Lion mbola tsy madio daholo. Neny a, efa io avao. Fa inona akia izany ilain-dry anah izany? Zao retsy e, efa akaiky ny andron-jazako mitany ka mba misy hafatra apetrako amin-dry. Aza miteny an'izany retsy ndry fa izay hahasalama aloha atao a! Humm akia, efa tena kely mihitsy ny heriko. Aa, aza miteny an'izany hoa ndry. Hitan-dry fa tsy manana mpampidi-akava nefa ndry mba namana. Zao retsy a, mba akiniko amin-dry ny fikarakarana ny volana kely. Fa angaha moa ndry ity izany dia tena tsy manana fianakaviana mihitsy? Hitan-dry fa vao nanana ny volana dia narian'ny fianakaviako rehetra ary ny rain-janako. Fikarakarana ny volana kely aloha tsy maninona mihitsiny e! Fa izay hahasalama an-dry hoa atao. Izay hoe tsy mba hafatra mamarana. Oay, fa maninona Neny? Volana hoa isaky ny hitako dia manasa lamba foana e. Io ne tsy mba fivelomanay dia tsy maintsy manampy an'i Neny Ravao aho e. Fa nga moa Neny Ravao tena mamanareo? Zanaka natsangana ahy ka. Inona izao no maha-volana an'i Neny Ravao? Fa inona mahatonga an'lah manontany an'izany? Fitsinjirana ange androany e. Inona moa no omeko anazy eo e? Manao endry tsara fotsiny aho dia ampy izay. Ary ialahy inona mba omen'lah mamanareo? Tsy fantatro fa mbola vao handeha hividy izao izay dadanay. Fantatro nareo. Manana anao nanolokolo ahy fitiavana be nataonao Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro dia manana anjara fitiavana Manana anao nanolokolo ahy fitiavana be nataonao Neny, misaotra anao izao no ny nataonao. Na tsy naloky ny kibonao aho, dia noraisinao toy ny zanakao. Tsy voafafa ato am-poko mandrakizay ireo. Maharoroka koa ity tendry ity ry Volana. Angaha k'itsy efa hadisoana vao lehibe ohatran'iny izy io a? Andana re tsy ry Volana fa aza lozan-dry eo fotsiny a! Oay saika adino. Fa inona indray ny adinon-dry e? Ravao a, mbola tsy ampy any an-kahehako e. Hay, izay misy aloha re tsy ampiasaina fa hitan-dry tsika any izao mbola sahirana be nefany. Ka za anie bedy foana any am-pianarana fa tsy ampy hono ny fitaovako e. Ah, andana re tsy aloha fa ny hosan-trano ary ity manahirana ny saiko mihitsiny a. Za koa nefa miteny an-dry hoe alefaso any amin'izay ireny e. Iny mila fahasahiranana. Zao kia tsy afaka miala amin'iny mihitsy aho fa efa dina efa nekena nenahy iny, tsy maintsy manalehibe an'iny aho. Ity tena adala mihitsy, ino tiako hivakiana aloha, hamelona zana-baratra? Na tsy eo intsony ilay nahitako masoandro dia manana anjara fitiavana Manana anao nanolokolo ahy fitiavana be nataonao. Ah, volana. Ahoana lesy doha? Neny a, aza manao an'izany ho ahy Neny. Fa inona re ty mahazo an-dry ry Nirina? Io re tsy ry volana endaso ny renin-dry fa andeha haka dokotera mihitsiny aho. Io ndry fa lasa a, vetivety fotsiny aho. Mandroso dokotera. Mandroso ianao. Efa io k'iny dokotera ry Nirina a! Odry! Ary toa tsy miteny intsony ity? Azafady kely ianao mba hijereko azy. Hay, fa nanao ahoana izy ao dokotera? Fa inona moa izy io azafady madama? Aa, mpinamana fotsiny izay ka. Ary aiza izay havany? Araka ny filazany aloha dia vavy tokana izy ary izay fianakaviany tena mbola tsy hitako mihitsiny. Ary io zaza io iza? Zanany io tompoko. Fa inona kay mahatonga anao manontany an'izany? Izany hoe amboary ny saina fa efa tsy namana intsony izy. Ahoana tsara dokotera a?